Efa adiny firy aho zao no nitily? Tsy latsaka angamba ny adiny 8 nefa fantatro ianao fa tsy maintsy handalo. Raha olon-kafa ka tsy nahalala dia nihevitra anao ho toy ny adala. Adala re ny manina ka atao akory e! Ny taitram-pitia hono tsy mba matory. Taitram-pitiavana tokoa ngana ianao matoa dodosana sahala amin'izao. Tia hono zila ka tara dia tara. Tia hono izy sy mitaredretra. Mialà ny zily fa toa mahaletra. Ty fitiavana ty ne miarasa iny e! Velarana fandrika ilay ho tiana. Namelatra ihany akia fa tratra aoriana. Nindriako ianao raha hamonjy fodiana. Indrisy fa niampita. Misakana fiara dia dila dia tsy hita. Inona ara ny tena fambara fa tia azy ilay ry tara dia tara. Indray andro izay ianao raha nandeha niantsena, nanao tery galona mitohy tena. Ny zavatra tsapako raha nifanena, 3 minitra nangenahena. Coup de foudre re zany ry zily mpitretra, efa mpahazon'ny olon-drehetra. Ka tsy mahita tory anie za amin'ny alina e, raha tsy mihinana gardenal. Ese ry zily mpanao safosika e, nareo lehilahy tony anie ka be fikafika e. Fa raha sy manaikitra ny mampahory ka lazaina fa mena ny tsy ahita tory. Ka tsy matelin-kanina anie za ry mena e. Akelezo amin'ny sisa ny didin'ny ela. Ny fianarako avy no mila tsy handeha. Tenaro ny leson'ny mendra-mise. Ko raha zao ary any mamoy fo. Dia vato karangana atao karatoa. Ary raha zao any maty tokoa. Dia veloma amin'ny razana rehetra taloha e! Fitia tsy tanteraka ve dia adainga? Zany dia olona mba mahatsainga? Dia tena tsy tia mitsy zany Mena? Rafiky ny inona moron-kadika sady tsy mila ny tsy Fa nahoana kosa hoy aho manontany e? Tsotra dia tsotra ny valin'izany. Inona kay? Voalohany aloha no ianao ratsy loatra. Ka tsiniko sa andro nanamboatra? Sady bandy malazolazo. Latsaka ambany tao voan'ny tazo. Mba. Ekeko aloha fa za osaosy e. Fa mba jereo ihany hoa ty fitiavako anao miavosa. Sady zay tsy manao adidas. Kiran'ilona ihany akia io defa basy a! Soloina tennis io rehefa alahady, indrindra rehefa hiaraka isika sy ianao hibalady. Bandy tsy mahay judo, tsy mahay karate, tsy mahay aikido. Karate am-pitiavana akia mba lazaina fa tompon-daka amin'io anie mantsy ary aina e! Mena, mena, hitan'i Mena ve ry volany ry? Zangam-pahana mihitsy amin'ity. Io misy bandy mitendry valiha, ny kalony ve moa mba fantatry ndry? Dia lazaiko koa hoe kalom-pitia. Marina mihitsy ny voalazanao. Fa mody valiha no ataony otrzao, fa raha tonga eny aho anio a, dia hiaraka hikalo izahay sy ilay io, ka ho kaloinay amin'izany ny hira mamelovelo ka za mitsy ny hihazona ny feo fahatelo, fa raha mba mety hoa ianao dia ny feo faharoa aho mba raisinao. Lasa handeha hody sao bedy. Mankaleo any mihaino anao mirediredy. Dia tena tsy tia mitsy zany te mena. Rafikinina moron-kadika sady tsy mila ny tsy mitady may teny gasy. Zay ny teninao farany zany? Ie, zay ny teninao farany. Zay ny teniko. Zay ny teninao farany a. Ay! Rehefa tsy tiana ary aho dia andao a! Fa tiako ihany mba ho fantatrao fa za Zil na hoe Gilbert. Judoka sady catcheur, ceinture noire fa tsy aderadera. Otera, compositeur ao amin'ny art revolutionnaire ary ambarako anao fa hivoaka tsy ho ela mba ho dokotera ary amin'izao fotoana izao dia mamonjy alin'ny mpikabary ato amin'ny Le Millionnaire. Zay sy zay ny momba ahy. Fa voatery handao anao ary ty vasalahy. Kopay lamba fa sao alim-be fa mbola maika handrary haka an'ilay DDT sady zao mbola maika hitady vato parangana atao karatoka veloma ary mena ny foko taloha. Veloma! Zily! Zily a! Inona nefa maika? Inona fa maika? Inona fa maika? Inona amin'ireto moa no tsara kokoa e? Ny inona indray? Ny mora, ny azo antoka fa manahirana sa ny mora azo tsy azo amikirana? Ny aloha, ny azo antoka ihany no ilaiko e! Ka aza gaga ary raha nampifilafilaiko e! Izany hoe. Ankatoaviko hoa ny hetahetan'i se e! Zay marina! Ahatsiarovako ilay vavaka nampianarin'ny Tompo hoe ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ary tena marina mihitsy ilay fitenenan'ireo mpikabary aty la Frantsa manao hoe ze mena valala, ze tiana malala. Sily a! Ahoana izay rahavako? Hitanao moa iny lanitra manga iny? Ie. Ny lanitra manga no ataoko solon-taratasy. Ka na ny ranomainty, ny ranomasina ara nataoko solon-dranomainty dia tsy mbola ampy akory hanambarako na hitantarako ny fitiavako anao bitika indrindra izany. Zany ve ry Mena? Za koa ne ry Mena ka tsy mba voron-dia e, ka ndeha hilomano amin'ny rano maria fa lay vorona fiompy sy efa tamana ka tsy mba miala eo andrefan-tanàna. Ny foko ry Mena dia tsy ampy mizara, tsy misy efitra io na lalantsara, tsy misy rihana ambony sy ambany fa efitra tokana dia ho anao irery ihany. Zily a! Ahoana izay? Mba hitondray fitia mifanerana aho ato e, hitondrako fitia mifandanja ianao e. Dia ataonao fitia jijy kely aho ka kely ihany fa maro-piambozona. Dia ataonao fitia foza kely aho ka laniko hatra, laninao hatramin'ny akorany. Fa tsy foza orana a! Ii! Misaotra tompoko ô!